Ho aminareo anie havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Ampahiratra ny masony, hiala maizina ho amin'ny mazava. Ampahiratra ny masony, hiala maizina ho amin'ny mazava. Izany no asongadiny nofinainantsika anio ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly toko 9:20, ny 2:12 hatramin'ny 20 ihany. Ndeha ho vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ary tamin'izany raha nakany Damaskosy aho, nitondra fahefana sy teny izay efa azoko tamin'ny loham-pisorona, koa noho ny ilainy tatao vovonana iny ny andro ry mpanjako, dia hitako teny an-dalana fa indro nisy mazava avy tany an-danitra nanelatselatra manodidina ahy mba amin'izay niaraka tamiko mihoatra noho ny famirapiratry ny masoandro. Ary rehefa lavy tamin'ny tany izahay rehetra, dia nandre feo nilaza tamiko aho nanao tamin'ny teny Hebreo hoe: Saoly, Saoly, nahoana ianao no manenjika ahy? Zavatra sarotra aminao ny hanipaka ny fanondronana. Dia hoy izao: iza moa ianao tompoko? Ary hoy ny Tompo: izao no Jesoa izay enjehinao, fa mitsangana ka mijoroa amin'ny tongotrao. Fa izao no nisehoko taminao, dia ny hanendry anao ho mpanompo sy ho vavolombelona ny amin'izay efa nahitanao ahy sy izay isehoko aminao, hamonjy anao amin'ny olona Israely sy ny jentilisa izay anirahako anao. Ampahiratra ny masony, hiala maizina ho amin'ny mazava, ary amin'ny fahefan'ny Satana ho amin'Andriamanitra, mba ahazahoany famelan-keloka sy lova eo amin'izay no hamasinina noho ny finoana ahy. Ray masino, manamasinana ahy amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ampahiratra ny masony, hialany amin'ny maizina ho amin'ny mazava. Hitantsika indrindra eo amin'ny 20:20 izany tenin'Andriamanitra izany, teny izay averimberin'ny Apôstôly Paoly tamin'ny nitsarana azy teo anatrehan'ny fitsarana mahefa rehetra. Ity fitsarana an'ny Paoly ity dia isan'ny fitsarana izay azo lazaina hoe naharitra, satria dia tena tao anatina vanim-potoana ela, tao anatina mpitondra nifandimby, dia niaritra fitsarana amin'ny fiampangana tokana ny Apôstôly Paoly. Efa tamin'ny andron'ny mpitsara teo aloha, dia indro dimbiasan'ny ateoriana, dia sendra nandalo indray ankehitriny i Agripa, dia tsaraina hatrany ny Apôstôly, ary mbola ho tsaraina eo anatrehan'ny Kasaira koa aza izy. Amin'izany rehetra izany dia valiteny tokana mandrakariva, ary raha mijery eo amin'ny testamenta vaovao dia intelo miverina farafahakeliny no namerenan'ny Apôstôly Paoly ny fijoroan'ny vavolombelona tamin'ilay nihaona amin'ny Tompo taminy teny an-lalana ho an'ny Damaskosy. Eo anatrehan'ny fiampangana maivaivay izay ataon'ireo jiosy, mpiray tanindrazana, mpiray finoana aminy, dia tsy manana valiteny afa-tsy ny fomba ny antson'ny Jesoa azy ny Apôstôly Paoly. Ambarany mazava eto ny fifanenany tamin'i Jesoa tahaka ny fifanenana amin'ny famirapiratry ny masoandro, izay manala ifotony ny aizina rehetra tao anatiny ary mitondra mazava lehibe eo amin'ny fiainany. Ambaran'izy Apôstôly Paoly fa jiosy izy, ary tena nanaraka fampianarana jiosy, ary tena manam-pahaizana jiosy satria fariseo ao izy, ary niaina ny fivavahana jiosy
nanana ny fanantenana jiosy dia ny fanantenana jiosy ny amin'ny fahatongavany Mesia zany. Ary tsy vitan'izany fa saro-piaro tamin'izany fioavana izany koa ary ka isan'ireo izay nanolo tena afana fo sady tsy niandany fotsiny ihany fa nandray anjara tamin'ny fanenjehana ireo izay nomba an' Jesoa. Fa raha tamin'iny lalana ho an'i Damaskosy indrindra andeha hamatotra ny kristianina araka ny taratasy nomeny loha misorona azy, dia indro nifanena tamin'i Jesoa ilay fahazavana. Jesoa ilay fahazavana ilay tonga masoandro mamirapiratra teo amin'ny fiainany ka nanaisitra tanteraka ny aiziny fahotany sy ny aiziny fahajambany ka nampiseho azy ny tena mazava dia Jesoa. Ambara zany fa tsy maty ilay Jesoa izay enjehany fa velona ary velona tao aminy. Indro i Jesoa velona ilay mazava no maniraka azy ho vavolombelona, anambara ary anaisitra hitory ka anaisitra izay aizina rehetra amin'ny olona rehetra. Dia indro no ambarany hoe ianao irahana hamonjy ny Israely sy ny jentilisy, hampahiratra ny masony, hialany amin'ny aizina ho amin'ny mazava, hialany amin'ny fahefan'ny Satana ho any amin'Andriamanitra, azahoany famelan-keloka, azahoany lova masina, azahoany finoana marina an'Andriamanitra. Tena lalana misokatra midanadana ho amin'ny varavaran'ny famonjena sy ny varavaran'ny finoana araka izany ny fiantsoana any apôstôly Paoly. Rarina izy raha toa ka tsy miova mihitsy tamin'ny fandahara-teny, fanalana tsiny ny tena ny teo anatrehan'ireo mpitsara mifandimby, na teo anatrehan'ny Agripy zany, na teo anatrehan'ny Festôsy zany, na ny talohan'izany. Eny, na izay mbola ao aoriana any amin'ny fitsaran'ny Kaisara aza dia mbola tsy miova ny heviny. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ilay Jesosy Kristy fahazavana izao tontolo izao izay namirapiratra tao amin'ny apôstôly Paoly no asaina torino koa ankehitriny mba hamiratra any amin'ny fiainan'ny hafa ihany koa, na jiosy na jentilisy. Mazava mantsy ry havako, mazava ny tanjon'ny filazany tsara, mazava ny antsoina hoe vaovao mafaly, fa ny ialan'ny olona amin'ny aizina ho amin'ny fahazavana mahagaga, ialan'ny olona amin'ny fahotana ho any amin'ny famonjena, ahatonga ny tsiraray avy anantena fa ao amin'ny Jesoa dia misy fiainana, misy fanantenana, ary Jesoa ilay fahavelomana ho an'izao tontolo izao. Araka izany dia antsoiny ny tenin'Andriamanitra isika ry havako. Antsoiny ny tenin'Andriamanitra tsika tsy handray ny fahazavana ho an'ny tenantsika fotsiny, tsy hanaisitra ny aizina ato anatintsika fotsiny ka hitahiry samy irery ny fahazavan'Andriamanitra, fa antsoin'Andriamanitra ihany koa tsika mba hanambara, hizara zany fahazavana izany amin'ny olona rehetra. Eny, na dia eo anatrehan'ny fandrahonana azy, na dia eo anatrehan'ny fanenjehana azy, na dia eo anatrehan'ny fitsarana tsy marina azy, eny, na dia eo anatrehan'ny atso-jaisy izay fahefana manery amin'ny endriny maro samihafa azy. Antsoiny ny tenin'Andriamanitra isika mba ho afaka hizara malalaka, hizara amin'ny kitsim-po, hizara tsy terena ny fahazavan'Andriamanitra amin'ireo rehetra mbola voageja, mbola voafatotra, ireo izay mbola ao anaty aizina, ireo izay mipetraka ao anatin'ny fahamaizinana amin'ny endriny maro samihafa. Ianao ry kristianina, ianao ry mpino, ilay irahan'Andriamanitra hitondra fahazavana ho amin'izao tontolo izao, ka dia hazava ny tenanao, fa hazava ihany koa ny manodidina anao, ary dia hazava ho azy izao tontolo izao. Eo an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Tompo, misaotra anao izay ny amin'ny fahazavanao Andriamanitra. Ianao ilay mampamirapiratra ny herinao amin'izao tontolo izao, izay rehetra tao anatin'ny aizin'ny fahotana,
Aizin'ny fahajambana no entinao amin'ny mazava lehibe. Vonona izay tompo vavolombelonao na amin'ny teny na amin'ny asa. Vonona izay anambara ny filazan'ny tsaranao amin'ireo rehetra manana etaeta mila vonjy. Vonona izay ho mpiara-miasa aminao Andriamanitra amin'ny fizarana ny vaovao mahafaly, fizarana ny fahazavanao Andriamanitra, indrindra ny fahavelomanao. Fantatray fa Andriamanitra momba ny fiangonana ianao ary momba ny fitoriana ny filazan'ny tsara ataonay raha teto. Dia apetrakay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay izany mivavaka izany. Fa mivavaka ihany koa izahay ho an'ireo rehetra izay mila fampaherezana ao anatin'ny adi-tsaina, ao anaty famoizam-po, ao anaty fahakiviana. Vangio amin'indra fonao izy ireny tompo, ka omeo ny herinao, toano ny fanahinao mba hijoro mpanomponao marina. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay, anaovanay izany mivavaka izany. Amen.